Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Afaka midera an'Andriamanitra ianao tompoko raha ianao ny hira. Tena midera an'Andriamanitra tokoa. Izy no deraina, Izy no ankalazaina. Afaka mihira ianao raha hainao ny hira. Dia ataovy ho an'ny Tompo, ataovy ho an'Andriamanitra izany fa hihaino anao Izy. Libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, Levons-nous et donnons-lui gloire ce soir. Gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Alléluia. Donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je veux te dire que je t'aime, mon Seigneur, mon Jésus. Dans ton amour suprême, tu as pourvu pour mon salut. Je suis libre, je veux te louer, de tout mon cœur t'adorer. C'est mon désir de me prosterner devant celui qui m'a sauvé. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je À l'agneau, je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. Je donne gloire, gloire, gloire à l'agneau. À l'agneau. Gloire à l'agneau. Alléluia, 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 Alléluia. Alléluia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho amin'izao andro alakamisy alina izao an. Alakamisy faha-11 ny volana jolay 2024. Ry hava-malala, misaotra ny Tompo isika satria mbola nomeny tombon'andro hahavelomana anio. Mbola ahafahantsika indray hiara-hivavaka eto amin'izao andro alina mangina izao. N'aiza n'aiza misy anao tompoko dia manasa anao aho hiara-hivavaka amiko, hanatrika ny Tompo isika, hanatrika ny fahalehibiazan'ny Tompo isika. Ok ianao hiomana n'aiza n'aiza misy anao. Raha ohatra moa ka rahampitso izay vao henonao izao video izao na amin'ny andro hafa ihany koa dia aoka ho tsapanao fa ny Tompo eo mandrakariva. Raha mino ianao, raha mino ianao ka ny Tompo mihitsy no tadiavinao sy antsoinao amin'ny fiainanao dia hanatrika anao Izy. Raha hihaino ny fandaharana manontolo ianao ka araka ny Fanahy mihitsy no anarahanao azy dia hanatrika anao Jesosy. Ry havana aoka isika tena hijoro tsara, tena hatoky ny fahalehibiazan'Andriamanitra ary koa tena hino, mila mino isika satria ny Tompo dia misy ary Izy dia miteny, Izy dia manova, Izy dia manafaka antsika olombelona tsirairay avy raha tena vonona isika. Ry havana ny hira teo dia hira fiderana an'Andriamanitra, na ohatra raha tsy hainao ny tonony dia hira fiderana an'Andriamanitra. Ka noho izany dia hidera an'Andriamanitra aloha isika alohan'ny isika handray ny tenin'Andriamanitra avy eo, ny amin'ny omen'ny Fanahy Masina izay hibebahantsika anio. Hivavaka isika aloha, dia rehefa avy mivavaka isika dia mbola heno hira iray isika. Io hira izay henointsika io io izany an, aorianan'izao vavaka izao an, dia hira sahady hiomanantsika ny amin'ny tenin'Andriamanitra izay tonga hibebahantsika izany ao aorian'ny tenin'Andriamanitra satria isika dia mpanota. Ny tenin'Andriamanitra izay tonga rehetra eto an, dia ho ahy aloha dia ho anao koa. Na iza na iza isika tsy afaka miala, tsy afaka manamari-tena isika tompoko fa mila mitandrina mafy dia mafy isika. Hivavaka isika, hiantso ny Tompo isika, hiantso ny Fanahin'ny Tompo hanatrika antsika ary Izy no hitari-dalana antsika tsirairay avy amin'ny marina rehetra mba tsy ho very lalana isika. Ka hivavaka isika tompoko. Ray malala ô, misaotra Anao, midera mankalaza Anao satria mbola nomenao tombon'andro izahay. Tombon'andro ahavelomanay tsirairay avy Ray o. Eny, na dia iray minitra monja aza dia efa tombon'andro izany. Na adiny iray monja aza dia efa tombon'andro izany. Jesosy o, tsara indrindra Ianao, lehibe indrindra Ianao, satria mbola mamindra fo aminay Ianao, izay tsirairay avy mbola manana fofon'aina, izay mahatsiaro fa velona, dia misaotra mitafotafo Anao Ray malala. Misaotra satria ny andro izay ivelomanay sisa ety ambonin'ny tany, na firy taona izay, na firy taona izay manatrika Anao eto Jesosy ô, dia tombon'andro anay izany. Satria tsy fantatray ny andro na ny ora. Ialanay ety, ary tsy fantatray koa ny andro hatongavanao haka anay zanakao tsirairay avy. Ka misaotra Anao Jesosy o, satria maro ireo efa very any amin'ny helo Jesosy o, maro ireo tsy afaka nibebaka intsony, maro ireo efa tsy nafantatra fa nanaonao foana Jesosy o, na dia nahalala Anao ara Jesosy izy ireny teo aloha, dia maro Jesosy o, ny mbola nanohy ny diany ihany, dia ratsy, toetra ratsy, fiainana ratsy Jesosy ka very, very any amin'ny helo. Jesosy o, misaotra ny amin'ny mbola afahanay mihaona aminao eto. Misaotra Jesosy malala satria tianay Ianao. Midera mankalaza Anao Ray o. Manondrika ny lohanay izay, manaja Anao Ray malala. Tsisy toa Anao. Ianao no omem-boninahitra, Ianao irery ihany. Eny araka ny hiranay teo dia omeko voninahitra Ianao Ray o. Eny Ray Anao ny voninahitra, Anao ny dera, Anao ny haja Ray malala o. Ka raiso, raiso ny saotra, raiso ny dera Ray o. Ianao, Ianao ilay Zanak'ondry, Zanak'ondry novonoina Jesosy o. Ianao no tonga nanavotra anay. Ka misaotra ny amin'ny famindram-po, misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'izay rehetra nataonao taminay tsirairay avy ary ny mbola ho ataonao aminay. Jesosy Tompo ô, mangataka ny Fanahy Masinao, oka ny Fanahy Masinao hidina eto, oka ny Fanahy Masinao no hiteny amin'ny alalako, ka ny nofoko dia hietry ambany dia ambany, ny nofoko dia hangina, ary koa ny olonao tsirairay avy. Fanahy Masina ô, ok Ianao ny hampisokatra ny masom-panahin'ny tsirairay avy, mba hahazahoan'ny tsirairay avy zava-mahagaga avy amin'ny lalanao. Fanahy Masina ô, mangataka Aminao, kasiho ny tsirairay avy mba hibebaka, mba hiova, kasiho Jesosy ô, kasiho ny olonao tsirairay avy, satria tianao izay tsirairay avy ho voavonjy fa tsy ho very any amin'ny fahaverezana, ka manatreha anay Tompo ô, mamalia anay, ka mitenena Jesosy ô, amin'izay rehetra tianao ambara aminay, Tompo malala ô, manatreha anay. Misaotra Jesosy, misaotra Ray malala ô, dera ho Anao rery ihany. Aleloia. Amen. Amen. Heno hira iray izany tsika izao a, alohan'ny handraisantsika ny tenin'Andriamanitra. Ny hira izay henointsika dia hira sady hiomanantsika. Ny hira dia hoe Jeso sakaizanay, Jeso anay. Izay moa izany manonona hoe Jesosy fa tsy manao hoe Jeso. Fa io arakaraka anao ihany ka izay mampety anao. Dia alefako ny hira, aoka izany ho tsapantsika tsara ny amin'ny tononkira fa Jesosy irery ihany no tena tokony ho sakaizantsika. Tena sakaizanao marina ve Jesosy? Ary raha ny olona no mandao antsika dia ny Tompo anefany anie eo foana, nefany ok ho tsapantsika fa raha ohatra isika ka tsy mankatoa Azy dia mandao antsika koa Jesosy. Izany hoe ny hira izany no ataontsika raha ohatra ka tsy mety manantona an'i Jesosy isika dia zava-poana, zava-poana ny hira ataontsika satria tsy mihaino antsika Jesosy. Ry havana miverena amin'i Jesosy ianao. Ho alefako ny hira dia handray ny tenin'Andriamanitra tsika avy eo alohan'ny fibebahana. Amen. Jeso anay. Jeso sakaizanay, Jeso anay. Jeso anay. Raka izahay noho ny atonay, Jeso herinay, Jeso anay. Jeso sakaizanay, Jeso anay. Izy no lalanay, Jeso anay. Lalana marina ahatongavana any an-danitra, Jeso anay. Jeso sakaizanay, Jeso anay. Manana izahay, Jeso anay. Jeso sakaizanay no vantaninay any an-danitra, Jeso anay. Aleloia, Aleloia. Tsara ny hira izay nomen'ny Fanahy Masina antsika, izay nohenointsika teo ary nihiraintsika ihany koa. Mino aho fa hainao ny hira. Ry havana, manambara fa Jesosy sakaizanay. Na koa raha ohatra ianao miteny hoe Jeso sakaizanay. Ry havana, Izy irery ihany no tena sakaiza tsy mahafoy antsika zanak'olombelona. Na iza na iza olona manodidina antsika, na na ny olona tena tiantsika indrindra aza. Eny, tiantsika ny olona tena akaiky antsika, na ny vadintsika izany, na zanakantsika izany raha manambady aman-janaka ianao. Fa aoka ho tsapantsika fa Jesosy no mbola tia antsika bebe kokoa. Raha ohatra tsy manana ankohonana ianao dia aoka ho tsapanao fa izay olona tia anao, tia anao ary tianao izay dia tsy hanome fitiavana anao mihoatra noho ny fitiavan'i Jesosy anao. Ry havana, ny Tompo Izy ilay tena be fitiavana, Izy ilay masina indrindra, ary Izy no hiafarantsika tsirairay avy. Ny Tenin'Andriamanitra anio izay nomen'ny Fanahy Masina teo dia momba ny amin'ny fankahalana. Momba ny amin'ny fankahalana sy ny fanenjehana. Gaga raha nahazo ilay teny fa izay tonga dia omen'ny Tompo dia horaisintsika izany. Ao amin'ny bokin'i Obadia. Ao amin'ny bokin'i Obadia, toko Ny bokin'i Obadia no raisintsika, anankiray ihany moa izany izy io. Araka ilay teny hoe tsisy toko izany satria anankiray ihany izany ny Obadia. Dia horaisintsika izany, tsy hovakintsika manontolo izy, fa tonga dia eo amin'ny andininy faha-12 no horaisintsika. Dia hofaranantsika ny andininy faha-15. Eto izany ny tantara. Alohan'ny hizahako hamaky azy dia momba ny amin'ny tantaran'i Esao sy Jakoba izany. Ry havana, raha fantatrao tsara ny momba ny tantaran'i Esao sy Jakoba dia nisy fialonana tao. Nisy tsy fankatiavana tao. Ok ianao hamaky ny tenin'Andriamanitra mba ho fantatrao momba ny tantaran'i Jakoba sy Esao. Ry havana, mazotoa mihitsy mamaky ny tenin'Andriamanitra satria tena ilaintsika, ilaintsika amin'ny fiainantsika izany raha tena ho any, te ho any an-danitra isika satria ahoana moa no hidirantsika any an-danitra nefany isika tsy mahay tenin'Andriamanitra akory, nefany isika kamo mandray baiboly, nefany anie ny fiainan-danitra dia ho fiainana fahasambarana amin'ny tenin'Andriamanitra satria Andriamanitra mihitsy no hitantsika. Any Izy mihitsy no hitantsika, Izy ilay Teny vakintsika, Izy ilay Teny fiainantsika. Dia ahoana moa no hidirantsika any an-danitra raha kamo isika hihaona amin'ilay Ray Tompon'ny lanitra sy ny tany sy any ambanin'ny tany izao rehetra izao? Mila isika tompoko tena mahay mitia an'Andriamanitra nefa aoka ho tsapantsika tsara fa tsy haintsika ny mitia an'Andriamanitra raha tsy efa nitia antsika aloha Andriamanitra satria Andriamanitra tia antsika rehetra dia mangataka ny fitiavan'Andriamanitra, tia antsika Andriamanitra, tadidio tsara izay. Tsy mahay mitia isika raha tsy Andriamanitra no nitia antsika voalohany satria Izy no nahary antsika. Dia izay fitiavany antsika izay no ampahafantariny antsika anio. Tokony isika manaraka izay tian'Andriamanitra ho tanteraka amin'ny fiainantsika. Raha misy fialonana isika, raha misy fankahalana isika, na iza na iza na iza io, dia afobe no miandry antsika. Fa tsy sakaizan'i Jesosy mihitsy isika, ary tsy zanak'Andriamanitra mihitsy isika satria Andriamanitra dia fitiavana. Ary Andriamanitra dia ho avy hitsara antsika tsirairay avy ka tokony tena hitandrina mafy isika. Hovakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny bokin'i Obadia, andininy faha 12 ka hatramin'ny faha 15. Dia hovakiko kely ihany ery amin'ny andininy faha 18. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Aza finaritra mijery ny andron'ny rahalahinao amin'ny andro ahitany loza. Aza mifaly ny amin'ny taranak'i Joda, amin'ny andro andriganana azy. Aza manao teny miavonavona amin'ny andro fahoriana. Aza miditra amin'ny vavahadin'ny oloko ianao, amin'ny andro ahitany loza. Aza finaritra mijery ny fahantrany ianao, amin'ny andro ahitany loza. Aza manatsotra tanana haka ny fananany ianao, amin'ny andro ahitany loza. Aza mamitsaka eo amin'ny sampanan-dalana hamono izay afa-nandositra ianao, ary aza manolotra izay sisa velona aminy ianao, amin'ny andro fahoriana. Fa efa tomotra ny andron'ny Tompo amin'ny firenena rehetra, toy ny nataonao no mba atao aminao kosa, eny, hitsingerina eo, hitsingerina ho eo an-dohanao ny nataonao. Amen. Vakiko kely ny andininy fahavalo 18 a. Ho afo ny taranak'i Jakoba, ary ho lelafo ny taranak'i Josefa, fa ny taranak'i Esao kosa, fa ny taranak'i Esao kosa dia ho mololo, ary hirehitry, ary harehitr'ireny izy ka ho levonina. Tsy hisy sisa velona ny taranak'i Esao, satria ny Tompo no efa niteny. Amen. Ry havana, ny tantaran'i Esao sy Jakoba dia fantatsika tsara fa nisy fialonana tao. Ary noho izany dia tokony izany isika tsy hiditra amin'ny fialonana mihitsy na iza na iza na iza io. Ry havana, eto dia fantatsika tsara fa i Jakoba no tian'Andriamanitra no Esao, no Esao. Iza no nofidin'Andriamanitra? I Jakoba izany, izay atao hoe Israely. Fa i Esao izany vao ambaran'ny tenin'Andriamanitra eto, izy ilay atao koa hoe Edoma izany, Edomita izany. Izay izany no misy amin'ny taranak'i. Esao. Dia izy izany nony avy amin'ny hafetsena nataon'i Jakoba taminy, dia lasa izy tena hoe nankahala, tezitra tamin'i Jakoba. Ry havana, Andriamanitra mamindra fo, ary Andriamanitra manao izay mampety antsika eo anatrehany. Izy, Esao, fantatsika tsara fa namarotra, natakalony voanemba, natakalony voanemba ny fahazokiany, ny fizokiany. Dia i Jakoba no nofidin'Andriamanitra. Ry havana, toerana lehibe anie izany fizokiana izany e! Toerana lehibe izany. Dia nefany noho izany dia mazava tsara fa nanivaiva an'Andriamanitra izy satria ny fizokianao, Andriamanitra no nametraka tamin'ny place-nao amin'ny maha zoky anao ka ahoana no amidinao ho azy sakafo? Sakafo ho an'ny nofo ho levona. Ry havana satria mety manontany ianao hoe ahoana no mahatonga an'Andriamanitra mankasitraka an'i Jakoba nefa ny Jakoba izy nangalatra ny fizokiany anankiray. Ry havana, tsy nangalatra izy, fa niteny izy tamin'i Esao, tamin'i Esao nangataka ny sakafo izay nandrahoiny, hoe, Omeo ahy ara ny fizokianao. Nangataka izy. Azon'i Esao natao ange ny nandà e! Misaotra ny Fanahy Masina satria na izaho ara mahazo koa fampianarana eto. Azon'i Esao natao ny nandà, fa aleony namidy ny fizokiany noho izay sakafo iray vilia. Ry havana zava-doza mila mitandrina isika. Sakafo ny tany ve amarotana ny fizokianao? Ry havana, zavatra niseho dia fantatsika tsara fa i Jakoba no atao hoe Israely. Izy no ilay nofidin'Andriamanitra. Ry havana tia antsika ny Tompo. Eto izany ny Tompo dia niteny Izy izany amin'ny taranak'i Esao mba tsy ho faly raha misy manjo amin'ny taranak'i Jakoba. Amen. Ry havana, izay fananaran'ny Tompo izay dia mila mitandrina isika. Ho anao na iza na iza mpitsara mpanompon'Andriamanitra, na iza na iza mpifosa miresaka mitakotakona any na inona na inona ambaranao dia tadidio tsara fa hitan'ny Tompo avokoa izany. Tsy zavatra miafina eo anatrehan'Andriamanitra fa ho avy Andriamanitra hitsara. Ho avy Izy hamaly, araka ny andininy faha-15 hoe, fa efa tomotra ny andron'ny Tompo amin'ny firenena rehetra, toy ny nataonao no mba atao aminao kosa. Ry havana, antomotra ny andron'ny Tompo. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Antomotra. Fa efa antomotra ny andron'ny Tompo amin'ny firenena rehetra, tsisy afa-bela tompoko, tsisy ho afaka, fa ho avy ny Tompo hitsara hamaly ny tsirairay avy. Ary hoy ny tenin'ny Tompo hoe, toy ny nataonao no mba atao aminao kosa. Inona no nataontsika tsirairay avy? Sao dia mpitsara velatsihy anatrehan'Andriamanitra? Sao dia mitsaratsara olona? Sao dia miteniteny olona? Ry havana, na ny fijery mivilana, na ny fanararaotana, na inona na inona, dia hoy ny tenin'ny Tompo, amintsika anio hoe, Eny, hitsingerina ho eo an-dohanao ny nataonao. Amen. Eny, hitsingerina ho eo an-dohanao ny nataonao. Amen. Zava-doza anie izany e. Zava-doza izany tompoko satria ho avy ny fitsarana. Ho avy io, tsy maintsy ho tonga io ry havana. Tsy maintsy ho tonga ny Tompo hitsara antsika tsirairay avy. Tsisy ho afaka isika. Dia hitsingerina eo an-dohantsika ny nataontsika tsirairay avy. Ho hitantsika, ho hitantsika nataontsika hatramin'ny fahazazana. hatramin'ny andro hahafatesantsika. Na tsara io na ratsy dia handalo eo anatrehan'ny masontsika rehefa tonga anatrehan'Andriamanitra isika. Miharihary avokoa, voalazan'ny tenin'Andriamanitra anie izany e! Miharihary avokoa ny zavatra rehetra tsisy takona na dia iray ara. Aleloia! Ry havana miovà, miovà dieny mbola afaka miova isika. Satria tsy afaka hiafokafona isika na any ambadibadika any dia hoe tsisy olona mahita anah. Ry havana ny olona tsy mahita antsika fa Jesosy mahita antsika. Izy mahita antsika. Sao dia miamboho antsika ny Tompo raha manaonao foana isika. Tsy eo intsony Jesosy rehefa manaonao foana isika. Ka tokony isika tena hitandrina mafy tokoa. Eto izany ny Tompo dia miteny mananatra antsika anio hoe, averiko ny andininy faha 12 hoe, Aza finaritra mijery ny andron'ny rahalahinao amin'ny andro ahitany loza. Amen. Ry havana, misy olona falifaly rehefa misy loza manjo ny olona fantany ihany. Dia mifosa mihitsy, dia miteny hoe tsara ho an'iny mihitsy. Jerevo tsinona ny toetrany. Ry havana, mibebaha, mibebaha. Na hoe avelao ho voa any. Ry havana, zava-doza izany. Isika anie ka vovoka hiverina ho vovoka e. Tokony mivavaka ho an'ny olona isika, tokony mibebaka isika ary tokony alahelo. Alahelo satria tsisy tian'Andriamanitra ho very na dia ny fahavalontsika ara, tsika mieritreritra hoe fahavalontsika, fa tsisy fahavalontsika ety ambonin'ny tany, fa satana no fahavalontsika, izy no miditra anatin'ny olona mahatonga ny olona mankahala antsika, fa raha ohatra ka isika mifosa dia efa nidiran'ny fahavalo koa izany tsika izany amin'izay fotoana izay. Ry havana, mila mitandrina mafy isika mba tsy ho latsaka ao anatin'ny faharatsiana. Rehefa tsy misy zavatra ambara dia akombona ny vava. Akombona ny vava ary aza miresadresaka aman'olona fa mivavaha. Aza mitezavatra mihoatra. Mibebaha raha maloto ny fonao na ny sainao mahita ny rahalahinao na ny rahavavinao na ny anabavinao na ny anadahinao na olona fantatrao na mpiara-miasa aminao dia akombony ny vava dia mivavaha, mibebaha. Ry havana, mba hiaro anao Jesosy. Hiaro anao Jesosy. Fa aza mieritreritra hoe izaho ohatran'izao fa izy ohatr'izao. Ry havana, tsia tompoko. Tsia tompoko. Mila mitandrina mafy isika satria ho avy ny fitsarana. Ho avy ny fitsaran'Andriamanitra ho amin'ny firenena. Firenena rehetra eran'izao tontolo izao. N'aiza n'aiza misy antsika dia mbola ho tsaran'Andriamanitra isika, n'aiza n'aiza na inona na inona ataontsika dia ho voatsara isika tompoko. Ho voatsara isika. Tohizako ny tenin'Andriamanitra, aza mifaly ny aza mifaly ny amin'ny taranak'i Joda amin'ny andro andriganana azy, aza manao teny miavonavona amin'ny andro fahoriana. Amen. Ry havana, aza mba miavonavona rehefa miteny. Misy tena masiaka fiteny ary miavona fiteny. Ry havana, vavan'i Satana anie izany e! Vavan'i Satana izany, any amin'ny bokin'ny Apokalypsy. Izay ilay biby hivoaka any avy any an-dranomasina, avy any an-dranomasina. Ry havana, mila isika mitandrina, vavan'i Satana no miavonavona rehefa miteny, manao teny marary na teny ratsy. Mila mibebaka isika, diovy ny vavanao amin'ny ran'i Jesosy. Aoka mihitsy tsy haranitra ny nifinao, tsy haranitra ny lelanao tahaka ny lelana menarana. Izay zavatra tsapako eto, Fanahy Masina mampiteny eto. Izay ny zavatra manjo an'ny olona, izay ny fanahy anatin'ny olona izay miavonavom-piteny, ny nify maranitra, maranitra toa an'ireny liona ireny, ary ny lela dia toy ny menarana. Eny tompoko, zavatra marina izany, mampatsiahy eto ny Fanahy Masina. Nisy olona iray izay nataoko délivrance tamin'ny alalan'ny telephone ohatr'izao. Izay nivavaka izany za sy le olona io dia nandroaka devoly azy ahako. Dia hoy ilay ramatoa avy eo. Hoe nony efa vita zany ny délivrance. Tsapany zany fa nisy ohatrany nify, ohatrana inona moa inona moa Jesosy fitenen'izay tokotrany, ohatrana gencive, ohatrana nify zany miaraka am'le hy zany, hitany ohatrany hoe nivoaka avy tao am-bavany. Ohatraohatran'izay no nambarany. Ry havana zava-doza izany satria tia miteniteny olona, tia mikritika. Dia hitany mihitsy zavatra avy tao amin'ny vavany. Misaotra ny Tompo nampatsiahy an'izay satria efa aman-taonany izay zavatra izay no niseho. Ry havana, mila mitandrina isika satria fanahin'i Satana avokoa izany, fanahin'ny fahavalo avokoa izany, mibebaha ry tompoko, mibebaha ry tompoko. Fa ho avy anie Jesosy. Ovay ny famindra, ovay ny fiteny. Aza mizaozao, izay mantsy le miavonavona. Le fiteny miavona dia le hoe za, za no mahavita an'izao, za no ohatran'izao. Izay anie le hoe teny miavonavona e. Izay le teny miavonavona. Toetran'i satana mihitsy io. Arrogant. Tena hoe toetra hoe mizaozao. Ry havana, ialao izany. Roahy ny devoly. Manetre tena tompoko. Fa ho avy ny fotoana hitsaran'Andriamanitra antsika tsirairay avy. Hitsaran'Andriamanitra antsika tsirairay avy. Aoka isika hangina. Aoka isika hiova mba ho tafiditra any an-danitra. Andininy faha-13. Aza miditra amin'ny vavahadin'ny oloko ianao amin'ny andro ahitany loza. Amen. Aza mba miditra izany ny fahavalo amin'ny varavarana, amin'ny vavahady, teny Tompo eto, azafady fa araka ny teny mihitsy no tsy maintsy raisina. Miteny izany ny teny Tompo hoe aza miditra amin'ny vavahadin'ny olony, ny olona mpanaratsy izany, ny olona mpiavonavona, amin'ny andro ahitan'ny olon'Andriamanitra, ahitan'ny olon'Andriamanitra izany zavatra manjo, ahitany loza izany. Ry havana, aza mba mandehandeha andeha hijery mpanompon'Andriamanitra, na andeha hijery hoe olona mpivavaka ka hoe misy loza nanjo an'azy, dia iny ianao maimaika hijery hikritika. Ry havana, mamaly anie Jesosy. Ha, mamaly anie io Jesosy io e. Mitandrema tompoko. Andriamanitra be fitiavana Izy fa Andriamanitra mpitsara ary tonga dia mamaly. Tonga dia mamaly izay mitsangana ho fahavalon'ny olony. Ry havana, mitandrema tompoko fa zavatra tena efa hitako izany. Hitako izany ary tsy indray mpandeha fa imbetsaka. Imbetsaka ny tanan'Andriamanitra mikapoka ny olona izay manafika ny mpanompony. Ry havana, mitandrema tompoko. Mitandrema tompoko, mibebaha raha ohatra ka mitsaratsara mpanompon'Andriamanitra ianao na mifosa mpanompon'Andriamanitra na olon'Andriamanitra no aratsianao na resahanao any ambadibadika any fa hamaly anao ny Tompo, hamaly anao anie ny Tompo, mibebaha tompoko. Andininy faha 13 any dia eo amin'ny tapany manaraka eo. Aza finaritra mijery ny fahantrany ianao amin'ny andro ahitany loza. Aleloia! Ry havana, ny olon'Andriamanitra dia mety koa misy loza manjo azy. Tsy hoe koa hoe olon'Andriamanitra dia tsy zavatra mihitsy hanjo, satria hoe olon'Andriamanitra izy. Ry havana, nofo anie isika e, nofo isika, olombelona miaina isika. Ka aza mieritreritra hoe ty aho lasa kristianina be, lasa lasa mpanaraka an'i Jesosy, dia tsy zavatra hanjo ahy. Ry havana, ety ambony tany anie isika e! Ety ambonin'ny tany isika. Tsy ety mihitsy no lapantsika fa any an-danitra. Ka tsy maintsy mandalo sedra isika ety. Tsy maintsy misy zavatra manjo antsika ety. Fa Jesosy eo. Tsy mitovy amin'izao tontolo izao isika amin'izay fotoana izay. Ry havana, izay ilay izy rehefa ao amin'ny Tompo isika. Fa tsy maintsy misy zavatra manjo. Ka raha ohatra ka meme olon'Andriamanitra hoe io izany zareo koa raha mba voa, Mitandrema tompoko, mitandrema fa Andriamanitra mampitandrina antsika anio. Tsy haiko hoe iza no olona ampitandreman'Andriamanitra ato. Fa ho antsika tsirairay avy ny teny. Ho antsika tsirairay avy ny teny. Ka aoka isika hibebaka mafy rehefa avy eo. hibebaka mafy rehefa avy eo. Hoy koa ny tenin'Andriamanitra hoe, averiko kely aloha le ao amin'ny teo le noraisiko teo iny an, manambara izany ny Tompo eto hoe aza finaritra mijery ny fahantrany ianao amin'ny andro ahitany loza. Amen. Eo koa izany ny fahantrany. Mafy tena mafy izany. Ry havana, ny mpanompon'Andriamanitra anie misy koa anie tsy manana ninininona e. Fa tsy hoe koa re mpanompon'Andriamanitra tena manan-karena be, ry havana mitandrema, aza tia harena. Satria ny harena dia eto amin'izao tontolo izao izany ary io no katsahan'ny jentilisa, ny antsika ny lanitra no tadiavina. Ny lanitra no irina mba hidirana. Ry havana mifohaza tompoko dieny mbola mamindra fo amintsika Jesosy. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra, andininy faha-14 ao amin'ny bokin'i Obadia. Aza manatsotra tanana haka ny fananany ianao, amin'ny andro ahitany loza. Amen. Ry havana eto ny Tompo dia mampatsiahy ahy, maro ny olona, maro ny fiangonana mangataka amin'ny olona mahantra na dia efa misy loza manjo an'ilay olona aza. Misy olona fantatro mihitsy efa voan'izany zavatra izany ary tsy olona iray fa olona efa misimisy ihany no niteny tamiko, misimisy ihany no nitaraina fa rarao fa araraotina, araraotina fiangonana. araraotina fiangonana. Tsy maintsy mandoa an'izao, tsy maintsy manome an'izao. Ry havana, repentance ho an'ny mpitondra fiangonana rehetra izay mpanararaotra, izay mpanararaotra fa hianjera aminao ny tanan'Andriamanitra, ny fahatezeran'Andriamanitra. Ry havana, tsy azonao atao mihitsy ny manararaotra ny tsy manana. Efa marary ara-panahy ny olona, marary ara-nofo koa, izany hoe tsisy hanin-kohanina, tsy misy vola andoavana hofantrano, tsisy asa. Izay ilay marary ara-nofo dia mbola raraotina ihany. Eo ihany koa marary ara-panahy, feno devoly, tsy hita intsony izay atao, dia araraotina. Ry havana, mibebaha ianao tompoko, sao dia afobe no miandry anao. Sao dia afobe no miandry anao. Ianao tokony hanome indray no ianao indray no maka, mitsetsitra ny ondrin'Andriamanitra. Mitsetsitra ireo zanak'Andriamanitra tokony ho arovana. Ianao tokony hiandry ondry indray no manararaotra. Eny, ry havana, mpiandry ratsy fanahy, mpiandry masiaka, dia iandrasan'ny Tompo amin'ny sabatra. Iandrasan'ny Tompo amin'ny sabatra ary afobe no vantaninao raha tsy mibebaka ianao. Na inona na inona place-nao, misy anie hatramin'ny hoe mpitondra chorale, nefany Kotiana daholo ny ankizy vavy ao amin'ny fiangonana izay tsaratsara. Dia hanaovana firaisana ry havana afobe no vantaninao, mibebaha ianao. Devoly ny ao anatinao, satana mihitsy ny ao anatinao, mibebaha ianao. Ry havana, mila mitandrina, manararaotra, manararaotra ny majinika. Nefa ny an'i Tompo ireny. An'i Tompo ireny. Ry havana, na mpitondra fivavahana ianao, na inona inona place-nao, na inona na inona place-nao, ka manararaotra ianao ireo ondry natokisan'ny Tompo mba ho eo aminao, dia mibebaha ianao tompoko, mibebaha ianao, fa tsy faly aminao Jesosy, tsy faly aminao ny Tompo, malahelo ny Tompo, mitomany ny Tompo mahita an'ireo ondriny mijaly. ny avy amin'ny fanararaotanao ary handray ny valin-kasanao ianao raha tsy mibebaka, raha tsy mibebaka. Repentance, repentance. Jésus. Raisintsika ny andininy faha 14. Aza mamitsaka eo amin'ny sampanan-dalana. Hamono izay afa-mandositra ianao. Ary aza manolotra izay sisa velona aminy ianao amin'ny andro fahoriany. Amin'ny andro fahoriana. Amen. Ry havana, miteny koa ny Tompo eto, aza mamitsaka eo amin'ny sampanan-dalana hamono izay afa-mandositra ianao. Ry havana, misy ny mitsoaka avy ao amin'ilay fiangonana. Izay izany tian'ny Fanahy Masina ambara eto. Nisy, misy ny miala, tsy te hivavaka intsony amin'ny fiangonana toy izany. Fa mbola enjehina ihany. Maninona nareo tsy tonga intsony e? Mitongava manao voka-dehibe, mitongava mandoa an'izao, mitongava manao an'izao. Ho vangiana mihitsy anie tranony, arahana hatrany ilay olona mba hiverina ho fatorana hamelona, hamelona olombelona satria ka miasa ilay olombelona. Ry havana, mitandrema tompoko. Ny asan'Andriamanitra, ny ràn'i Jesosy dia sarobidy ary hanadinana ianao. Afo be no vantaninao raha tsy mibebaka ianao na iza na iza ianao. Na iza na iza ianao. Rehefa miala ao aminao, rehefa miala ao amin'ny fatotra izay ataonao ny zanak'Andriamanitra, raha hitany misy tsy mety ao dia avelao izy hiverina amin'ny Tompo, amin'izay itondrasan'ny Tompo azy, fa tsy ianao mihitsy akory no mamatotra an'azy ny avy amin'ny fitiavan-kelinao. Mibebaha tompoko, mibebaha, mibebaha fa ho avy Jesosy, mibebaha fa ho avy Jesosy. Tohizako ny tenin'Andriamanitra, andininy faha-14 any, ary aza manolotra izay sisa velona aminy ianao amin'ny andro fahoriana. Ry havana, tsy afaka vonoinao ara-panahy ny olona. Mamono fanahin'olona raha manao ireo ianao. Ry havana, mamono fanahin'olona raha manao ireo ianao. Misy anie, misy anie olona, témoignage anankiray izay, misy anie olona, nambaran'ilay olona tamin'ny témoignage izany an, mpitondra fivavahana any amin'ny afobe, dia misy olona izay hivavaka atao aminy. Mampijaly azy ihany koa any amin'ny afobe satria hoe nony avy aminao nahatongavanay aty. Satria zava-doza nataony tety ambony tany, tsy nankatò an'Andriamanitra izy. Dia ireo mpivavaka tao aminy dia nanaraka azy any amin'ny afobe koa. Ry havana, aza mamono ny fanahin'olona ianao fa mibebaha. Aoka tena ho mpanompo tsara an'i Jesosy. Tsy lanitra va no tadiavintsika ety ambony tany re! Ny lanitra anie no tadiavintsika ety. Ka hajao ny asan'Andriamanitra, hajao Jesosy, hajao Jesosy ilay velona sy mahery avy Nazareta. Fa aza manao izay mampito, aza manao izay mampitomany Azy tompoko. Aza manao izay mampangirifiry an'i Jesosy ianao tompoko. Miverena amin'i Jesosy fa tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Tompo satria ianao ihany no voa mafy. raha tsy miverina aminy ianao ka manararaotra ny olony fa rehefa tonga ny fotoana rehefa ho avy ny fotoana dia afobe ny hovantaninao. Ry havana, mbola misy ny famindram-po, mbola miantso ny Tompo. Ny tenin'Andriamanitra dia manambara eto amin'ny andininy faha-15 hoe fa efa tomotra ny andron'ny Tompo amin'ny firenena rehetra. Amin'ny firenena rehetra. Antomotra ny andron'ny Tompo. Vonona va ianao? Vonona va ianao hibebaka, hibebaka, hiova tanteraka, hiova tanteraka, hankatò an'i Jesosy? Izy no tokony ho patron anao, fa tsy anao no tokony patron an'ny tenanao. Satria raha ianao no patron an'ny tenanao, dia izay tianao hataonao ao anatin'ny fiangonana tandremanao, na anatin'ny place izay tianao ao amin'ny fiangonana misy anao no ataonao. Ry havana, aza manaiky ho patron an'ny tenanao ianao. Fa raha mandray ny place-n'i Jesosy ianao, dia zava-doza ny hanjo anao. Malahelo ny Fanahy Masina eto. Raha mandray ny place-n'i Jesosy ianao, raha mandray ny place-n'i Jesosy ianao, ka miteny hoe patron an'ny ondriny dia zava-doza ny anjo anao. Ho ringana ianao sy ny taranakao raha manana taranaka ianao, satria ianao dia nanimba ny asan'Andriamanitra. Ka ho simban'Andriamanitra koa, ho levona tahaka ny mololo ianao. Ry havana. Amin'ny andininy faha-18 dia manambara hoe, Ho afo ny taranak'i Jakoba, ary ho lelafo ny taranak'i Josefa, fa ny taranak'i Esao kosa dia ho mololo, ary harehitr'ireny izy ka holevoniny. Tsy hisy sisa velona ny taranak'i Esao, satria ny Tompo no efa niteny. Amen. Ny Tompo no efa niteny. Tsy ho hisy sisa velona ny taranak'i Esao, satria ny Tompo no efa niteny. Ry havana, ho tahaka ny mololo, ho may, ho may, any amin'ny afobe mandrakizay izany. Aoka ho taranak'i Jakoba isika ka ho afo mirehitra ho an'i Jesosy, afo ny Fanahy Masina. Handoro ny fahavalo rehetra izay manodidina antsika, na ny anatintsika koa ara. Aoka tahaka ny taranak'i Josefa isika, ho lelafo, lelafo miredareda, handoro ny fahavalo rehetra, handoro ny fahavalo rehetra. Ry havana hibebaka isika. Amaranantsika ny fotoana. Afaka koa ianao aorianan'izay hiverina tanteraka amin'i Jesosy. Hangataka amin'ny Tompo ny famindram-pony raha tena nanao faharatsiana be tokoa ianao amin'ireo zanak'Andriamanitra, amin'ireo ondry na iza na iza koa io na ny olona fantatrao ara dia heverinao fa hoe azonao atao ny manivaiva, ny mifosafosa, manaratsy, miresak'olona. Tsy azontsika atao izany tompoko. Tsy azontsika atao izany na iza na iza isika. Na iza na iza isika. Tsy afaka mitsara isika. Ny Tompo ara miteny hoe ianareo mitsara fa izaho tsy mba mitsara. Fa misy ny mpitsara dia Andriamanitra no mitsara. Andriamanitra no mitsara. Ka aoka isika hitandrina mafy tompoko, hibebaka hanatona ny Tompo. Aoka handohalika isika eo anatrehan'i Jesosy satria Eto ny Tompo. Any aminao Izy raha tena feno ny Fanahy ianao. Ary raha vonona hibebaka ianao, raha vonona hibebaka ianao dia ho avy ny Tompo hijery anao. Fa raha mbola anatin'ny fahotana ianao dia tsy eo aloha Jesosy. Tsy eo Jesosy satria mazava tsara ny teniny. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny bokin'i Jaona toko faha-14. Fa eo akaikiny izay mitady azy ihany ange ny Tompo e. Izay mitady azy ihany, izay mankatò azy ihany dia eo akaikiny ny Tompo. Ary ao anatiny. Ao anatintsika izy. Izay isika tena ao amin'i Jesosy. Tena ao amin'i Jesosy ary eo amintsika mandrakariva Izy. Ry havana, raha tena mitady ny Tompo ianao, raha tena zanak'Andriamanitra marina ianao, dia eo aminao Jesosy. Fa kosa raha nanivaniva, raha nanivaiva ny Tompo ianao, dia tsy eo Jesosy. Ka aoka hibebaka, mibebaha, mibebaha amin'ny fonao manontolo sy amin'ny fanahinao manontolo, dia hamaly anao Jesosy. Izay Izy vao ho avy. Tsy afaka hihatsaravelatsihy isika. Tsy afaka hihatsaravelatsihy isika satria fantatr'i Jesosy izany. Mitandrema tompoko, mitandrema aoka isika hitandrina. Ry havana, ataovy ny fibebahanao. Ianao no mahalala ny otanao, za tsy mahalala. Ny Tompo mahafantatra, satria araka ny teniko teo hoe miharihary eo anatrehan'Andriamanitra avokoa zavatra rehetra. Zavatra rehetra. Aoka hibebaka isika tompoko. Jesosy malala o. Ndreto izay Jesosy. Mangataka aminao Jesosy. Famindram-po Jesosy o. Famindram-po Jesosy o. Mba tsy ho tahaka ny taranak'i Esao izahay Jesosy. Tompo malala o. Zava-doza Jesosy satria ho mololo hoy Ianao. Arehitry ny afo Jesosy o. Zava-doza izany Tompo o. Mifona izay Jesosy ny amin'ny olona izay notsarainay, izay nitenitenenin'ny vavanay rehetra Jesosy. Satria tonga Ianao anio mananatra anay tsirairay avy, na iza na iza izahay Jesosy. Dia nanadinanao anay avokoa ny ran'olona rehetra izay noresahinay sy naratsianay ary niteniteneninay Jesosy, na nifosanay Jesosy. Mifona Jesosy o. Diovy Jesosy ny vavanay amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny vavanay. Mba hadio Jesosy. Mba hadio Tompo mba ho mendrika eo anatrehanao. Jesosy o. Diovy ny lelanay satria nanambara ianao Fanahy Masina fa toy ny lelana menarana. Ary ny nify Jesosy o, nambaranao fa toy ny nifin'ny liona maranitra. Toy ny nifin'ny liona maranitra Jesosy o. Mifona aminao izahay. Mamelà anay Tompo. Diovy ny vavanay tsirairay avy satria mibedibedy foana, miteniteny foana Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Sasao amin'ny ranao Jesosy o. Ampianaro ahy hangina izay. Ampianaro izay hanetry tena. Asio fiambenana Tompo ny vavanay. Izay nangatahan'ny mpanomponao Jesosy tao amin'ny teninao. Tompo malala ô, izay isam-batan'olona mihitsy. Ampianaro hangina izay. Ampianaro tsy ho maika hiteny izay Jesosy. Hiteny olona izany. Hiteny olona izany. Mifona Jesosy. Henoy ny fifona zanakao tsirairay avy izay manantona anao Jesosy. Na oviana na oviana no hifonany tsirairay avy. Jesosy o, Ianao no mpamela heloka. Ianao mpamindra fo Jesosy o. Mamindra fo aminay. Mamindra fo aminay Yeshua. Satria tsy mendrika izahay. Jesosy o. Mifona aminao zavatra andrenesin'ny sofinay koa Jesosy. Ny olona miresaka aminay manona anaran'olona Jesosy ô. Dia ny vavanay mamaly koa Jesosy. Eny, hoy ianao ry adala tsisy saina. Mananatra anay ianao Jesosy. Ka mifona izay Jesosy. Eny Tompo. Adala tsisy saina izay Jesosy. Satria tsy mihevitra an'izay ambaran'ny vavanay. Fa miheno teniteny foana dia tsy mandà akory Jesosy. Nefa ny afobe no miandry anay. Raha tsy miova izay satria voatarik'ilay fahavalo. Voatarik'ilay fahavalo Jesosy. Tompo malala o. Mifona koa izay Jesosy o. Ny amin'ny avonavona Jesosy. Nambaranao teo Tompo. Ny amin'ny avonavo fiteny Jesosy. Ny fiteninay indraindray. Miavona. Mifona Jesosy o. Mifona Mpanjakan'ny mpanjaka o. Sy inona moa izay? Sy inona moa izay Jesosy o? Mamelà anay Tompo. Mamindrà fo aminay Jesosy. Ny amin'ny fiteninay miavonavona Jesosy. Ampianaro Jesosy ny sainay. Ampianaro ny fonay mba tsy hizaozao. Tompo malala na ny famindranay ara, na ny masonay ara Jesosy. Amboary hanetry tena Jesosy o! Fa tsy lanjalanja loha tahaka an'i Satana Jesosy. Amboary izay tsirairay avy. Amboary Jesosy o no anafanafaka Jesosy ny ratsy rehetra aminay. Tompo manetry tena izay. Apetreo izay Jesosy eo anatrehanao. Afeno eo ambanin'ny tana maherinao. Amboary izay Jesosy o. Izay tsirairay avy isam-batan'olona. Ay hanetry tena. Ay hanetry tena. Fa tsy izaho Jesosy. Ianao Tompo dia nanetry tena Ianao. Nefa izay tsy mahay manetry tena Jesosy ô, fa mieritreritra mahavita azy. Mieritreritra mahavita azy nefa Tompo tsisy zavatra hainay na vitanay akory ara tsisy. Tsisy Jesosy o! Na kely ara. Fa ny herinao no havitanay izany rehetra izany. Ny herinao Tompo noho ny mbola famindram-ponao no mahatanteraka ny zavatra rehetra. Jesosy o, menatra Anao izahay. Menatra Anao izay Tompo ka mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy mba tena ho mendrika eo anatrehanao. Mendrika eo anatrehanao Jesosy satria Tompo ô, ratsy izahay. Ratsy izahay Jesosy ô, izay zanak'olombelona tsirairay avy. Zinona moa izay Jesosy ô? Zinona moa izay Jesosy ô? Ô ka Tompo mbô mendrika izay anatrehanao. Jesosy malala ô. Mangataka aminao Jesosy diovy ny masonay mba hadio Jesosy ho tahaka ny fijerinao Jesosy mba ho tahaka ny fijerinao Tompo malala ô ireo ny mpanomponao izay mpitondra fivavahana izay mpitarika chorale Tompo na mpiandry koa izany. Na inona na inona place-n'i Jesosy ka mibebaka aminao Jesosy dia menoa azy ianao. Menoa azy ianao Jesosy o. Amboary Jesosy. Mamindrà fo Jesosy o. Satria maro ny tsy nafantatra. Tsy nafantatra. Eo ihany koa Jesosy ireo izay nahalala fa nananao foana Jesosy. Nanao nananao foana Jesosy. Nefa ny Tompo niverina aminao. Raiso Jesosy ny fifonana ataony. Mamindrà fo Jesosy satria mbola fotoana ny famindram-po izao hoy Ianao Jesosy. Satria mbola tsy tonga Ianao Jesosy o. Ianao no Rainay tianay Jesosy. Tompo o, mivavaka ho an'ireo mijaly aho Jesosy. Ireo izay nanararaoty ny mpitondra fivavahana Jesosy. Ireo ondrinao Jesosy o. Mivavaka ho an'izy ireny aho Jesosy. Amboary ny fony tsirairay avy Jesosy. Izay voafitaka Tompo. Maro dia maro izy ireny no voafitaka. Maro dia maro Tompo no voafitaka. Ampaherezo Jesosy. Hoy ny teninao Jesosy ho eto nivoaka ny jamba, ny kilay maina. Jesosy o. Ianao Tompo naniraka hanafahana ny olonao Jesosy. Tompo malala o. Tompo malala o, tanteraka ny sitrakao rehetra. Ho tanteraka ny sitrakao rehetra Jesosy. Ok Ianao Tompo ny hampitafy hery anay mpanomponao tsirairay avy. Izay nantsoinao hanafaka Jesosy. Izay voafatotra rehetra. Izay voafatotra rehetra Jesosy. Mitondra am-bavaka ny mpanomponao tsirairay avy eran-tany aho Jesosy eran-tany. Izay nantsoinao hanafaka ireo mifatotra. Ampaherezo Jesosy o, izay tsirairay avy. Tafio ny herinao, herin'ny faherezana avy aminao. Tompo, mila ny herinao izay. Mila ny herinao izay Jesosy. Ampitafio anay izany. Tompo, Ianao ilay masina sy mahery, ka tianao ho masina ny itondrasanay ireo olonao. Tianao ho masina Jesosy. Izay nefa ny loha no tianao ho masina. Izay vao ho modely. Izay vao ho modely Jesosy ho an'ireo ondrinao Jesosy eran-tany. Jésus. Jesosy o. Andriamanitra be fitiavana Ianao. Andriamanitra mpamindra fo Ianao. Andriamanitra mpanafaka Ianao. Andriamanitry ny mahantra Ianao. Eny Jesosy. Andriamanitry ny mpitondra tena Ianao. Andriamanitry ny mpigadra koa Ianao. Andriamanitry ny fadiranovana Ianao Jesosy. Ny ory am-panahy, ny ory ara-panahy, ny mahantra ny kely indrindra. Eny, Andriamanitra ny reny Ianao. Raha nitory Ianao Jesosy, raha nitory Ianao Jesosy o, dia teny amin'ny synagoga teny ivelany ary teny an-tendrombohitra. Jesosy o, ary hoy Ianao izay mangataka dia omena. Jesosy o, Ianao dia nibaiko anay hanome izay mangataka rano dia omena rano. Izay mangataka mofo dia omena mofo. Jesosy o, manome ny antsonao anay fa tsy hangalatra ny hafa, tsy haka ny an'ny hafa. Jesosy o, mamindrà fo amin'ny olonao tsirairay avy. Mamindrà fo amin'ny olonao tsirairay avy. Hikarakara ny majinika ny tsonao anay Jesosy fa tsy hanararaotra ny majinika. Jesosy o. Misaotra anao Jesosy. Mifona aminao Jesosy ny amin'ny momba ny tenanay manontolo Jesosy. Mifona Jesosy. Sasao amin'ny rànao izay ny lohanay ka hatramin'ny tongotray. Jesosy o, sasao amin'ny rànao izay. Mba hadio Jesosy tsy hisy pentina eo anatrehanao. Tompo malala o, ho avy ianao io ianao, araka ny teninao teo. Hamaly Jesosy, hamaly Jesosy. Izay nataonay ihany no ataonay. Izay ataonay ihany Jesosy no valianao amin'ny nataonay izay. Tahaka ny nataonareo hoy Ianao no atao aminay koa Jesosy o. Tahaka ny nataonay. no ataonao aminay koa Jesosy o. Raha tsara ny nataonay dia tsara ny ataonao aminay. Fa raha ratsy ny nataonay Jesosy dia afobe no hanarianao anay. Tompo malala o. Mamindrà fo aminay tsirairay avy izay mibebaka aminao Jesosy. Mamindrà fo Jesosy o. Jesosy malala o. Diovy ny fonay hanam-pitiavana. Diovy ny fonay tsy hankahala. Diovy ny fonay hadio mba hitoeran'ny Fanahy Masinao, mba hitoeranao Jesosy sy ny Ray satria teninao izany. Hoe. Hiditra ao aminy aoka hitoetra ao aminy, hiara-kisakafo aminy, ary izy amiko. Jesosy ô mitoera ato am-poko Ianao. Mitoera ato am-poko Ianao, angataho Jesosy hitoetra ao am-ponao. Angataho Izy n'aiza n'aiza misy anao. Jesosy ô mitoera ato am-poko Ianao. Midira ato am-poko Ianao Jesosy ô. Mila Anao fatratra aho. Raiso ny place-nao Jesosy satria Anao aho. Tsisy ahy na dia kely ara. Ka mitoera ato am-poko Ianao Jesosy. Mitoera ato am-poko Ianao Jesosy o. Raiso ny place-nao. Ianao no patron-ako Tompo. Ianao no patron-ako. Tariho foana amin'izay itiavanao azy Jesosy. Fa manaiky aho. Manaiky aho. Mifona Jesosy ny amin'ny fankahalanay olona Jesosy. Mifona Tompo. Mibebaka Jesosy ny amin'ny fahatezeranay, ny amin'ny fankahalanay. Tompo malala mifona Jesosy. Amboary izay ahitia. Amboary izay ahitia Jesosy. Mifona Jesosy. Araka ny teninao toy mifaly. raha misy manjo an'ny olona. Ka mifona Jesosy o! Mifona Jesosy satria tsy ankasitranao izany. Raha mifaly izay raha mahita loza manjo ny olona Jesosy. Mifona Jesosy o! Satria tsy mendrika izay zanak'olombelona. Amboary izay Jesosy. Amboary izay Tompo. Mba tena ho mendrika eo anatrehanao. Diovy ny fo amam-panahinay Jesosy. Diovy ny tenanay. Diovy ny tananay amin'ny rànao Jesosy. Diovy ny masonay. Diovy ny fonay. Diovy ny vavanay. Diovy ny sofinay amin'ny rànao Jesosy. Izay zavatra noho ny sofina rehetra Jesosy izay nohenoinay Jesosy ka nandoto ny sofinay Tompo, ok Ianao hanasa ny sofinay amin'ny rànao. Amin'ny rànao. Diovy ny tongotray Jesosy amin'ny rànao. Ny tongotray, toerana nandehanan'ny tongotray tsy mendrika rehetra. Diovy Jesosy amin'ny rànao soa. Amin'ny rànao soa. Jesosy o. Mamelà anay, Tompo. Tondram-bavaka izay Jesosy. An'ireo olona tsirairay avy eran-tany izay mbola tsy manana anao Jesosy. Izay mbola tsy manana anao Jesosy o, dia ho entinay eo anatrehanao. Vangio izy ireny Tompo. Vangio Jesosy o, mba hahalala anao Jesosy. Vangio Tompo, mba hanantona anao. Jesosy o, mangataka aminao Jesosy, satria efa ho avy ianao, kely sisa dia ho avy ianao Jesosy. Vangio Jesosy o ny olona eran-tany izay nanalavitra anao Jesosy. Maro nanalavitra anao Jesosy o. Vangio izy ireny Jesosy mba hiverina indray aminao Jesosy o. Kasio izy Tompo. Kasio izy Tompo. Jesosy o. Tondram-bavaka ihany koa Jesosy andre zanakao tsirairay avy izay reraka Jesosy amin'izao fotoana izao. Maro be ny reraka Jesosy. Tompo, ampaherezo zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy satria Tompo efa hanomboka ny fanenjehana. Teninao izany Jesosy. Teninao izany Jesosy tamin'ny mpanompo vavikelinao fa ho avy ny fanenjehana Jesosy. Jesosy o, efa misy any amin'ny tany hafa maro. Fanenjehana ny kristianina. Eny, fanenjehana anay izany Jesosy. Efa ny Anao dia eo foana, Jesosy sakaizanay, tsy mba mandao anay, tsy mba mahafoy anay. Oh, rabosha shalalabababosha siradabesa dadababosha. Kireo manalalabosa dadadarasa dadabosa dadadarasa dadarasa morobotr. Eraima na lalabosa daradarasa dabaribis. Torobesa na lalabosa daradarisa darabarsatis. Daramma darutara siradarusi darantarisa barusa darasara. Aranda radasa darabosa daradarisa daradisra. Tirobosa darababona daradisina radagosa daradosa. Karadosa daradisa daradabosa daradarosra. Turupaриtarasa daradabasa darasa dadusa daradarasara. Jésus. Ho avy ny fanenjehana. Ianao no miaro anay Jesosy. Ny anjelinao no mitoby manodidina anay. Miaro anay zanakao. Miaro anay zanakao amin'ny sabatry ny tanan'izy ireo. Miandry anatsoaka ny sabatrany hiady amin'ny fahavalo. Raha sendra mitady hanatona anay ny fahavalo. Ny anjelinao mitoby manodidina izay matahotra anao. Ka mamonjy azy. Yeshua Hamashiach. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny toky lehibe nomenao anay. Ianao ilay mitantana, manafaka, miaro anay zanakao tsirairay avy eran-tany. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Eny, hoy Ianao. Ianao no manokatra ny lalana. Manokatra ny ranomasina. Tahaka ny nataonao tamin'ny andron'i Mosesy. Manokatra ny lalana Ianao amin'ny zanakao tsirairay avy izay tena mankatò Anao, izay tena mankatò Anao masina, fitafiana masina, fihaingoana masina anatiny sy ivelany. Ny vehivavy rehetra mila misaron-doha rehefa manatona ny Tompo. Mazava ny tenin'i Paoly Apostoly. Serabosh, sarabababosh, kerebi mananarababosh. Oui, saron-doha. Mahafa-boninahitra ny vehivavy raha ohatra tsy misaron-doha izy manatona ny Tompo. Mila misaron-doha noho ny anjely, noho ny anjely. Mari-pahefana amin'ny lohany izany. Mari-pahefana amin'ny lohanareo izany. Mari-pahefana amin'ny lohanareo izany. Oui. Oui. Jésus. Fitafiana masina. Akanjo lava. Fa tsy fitafian-dehilahy, tsy pataloha, tsy akanjo fohy fa mila manao akanjo lava ny vehivavy. Tahaka an'ireo vehivavy taloha. Tahaka ny anjely. Eny, masina ho Tompo Andriamanitrareo, ary tokony ho masina koa ianareo. Tenin'Andriamanitra izany. Nasainy nambaran'i Mosesy tamin'ireo zanak'Israely. Eny, mila masina isika, tahaka ny Tompo Andriamanitra antsika. Oui, oui, Jésus. Sharabosha, sharabababosha. Hirabi, manarabababosha. Erehe manarabosha, daradosha, daradres. Hireo manarabasha, darodobosha, daradakosha, darabasha. Misaotra Anao Jesosy. Amasino ny tenanareo. Arovy amin'ny sampy ny tenanareo. Mba tsy ho hita ho hisy pentina eo anatrehan'Andriamanitra ianareo. Mba tsy ho hisy. Pentina eo anatrehan'ny fitsaran'Andriamanitra ianareo. Pentina kely iray dia havery anareo any amin'ny helo. Teboka kely toy ny loham-pandraitra amin'ny fitafianareo fotsy. Teboka kely toy ny loham-pandraitra amin'ny fitafianareo fotsy dia havery anareo any amin'ny helo. Izany teboka izany dia teboka kely iray, toy ny rà kely iray fotsiny ihany. Teboka kely toy loham-pandraitra toy ny rà. Dia efa misy tasy ny akanjonareo, ny fanahinareo dia efa any amin'ny helo ny place-nareo, satria ràn'olona latsaka izany, ràn'olona latsaka, tsy nibebahanareo na fifosana io, na fandengaina io. na fanaratsiana io, na fitsarana io, na fangalarana io, na fijangajangana io, na fanompoan-tsampy io, na ody ratsy io, na inona na inona io, na fiavonavonana io, na inona na inona io, dia afobe no vantaninareo. Afobe. fa tsisy antra, tsisy tsony ny antra rehefa hihidy ny bokin'ny fiainana fa fitsarana mahamay ho an'ny firenena rehetra, ho an'ny firenena rehetra, izay ny zavatra hiseho, izay ny zavatra hiseho rehefa ho tonga ny fotoana tena ny iray hoe vita. Ka hihidy ny bokin'ny fiainana, ka ho avy ny Zanak'olona, ho hita eny amin'ny lanitra ambony, dia vita hatreo. Eny, hiantso vonjy zanak'olombelona, ny mpanan-karena, na ny kely na ny lehibe, na ny mahantra, hiantso vonjy fa tsisy mpihaino intsony. Ny zanaka, ny zanaka ao aorian'ny reniny, olona mitaiza kely ao aorian'ny zanany, satria na ny tenany ara dia tsy ho voavonjiny, fa hitsoaka, hitsoaka. Zava-doza ho avy, zava-doza ho avy, hihazakazaka ilay ramatoa hitady izay hitsoahiny mba hiala amin'ny zavatra ho avy. Eny, hivoara-mena. Voaramena ny masoandro. Eny. Ho maizina ny masoandro. Ny kintana hiraraka toy ny tselatra, toy ny vato. Andoro, andoro ny olona amin'ny tany. Ary ny volana dia ho toy ny rà, ho toy ny rà. Mibebaha ianareo, mibebaha ianareo. Andoro anareo ny andro farany, toy ny mololo ho tahaka an'i Esao, raha tsy mibebaka ianareo. raha tsy mibebaka ianareo. Tsy ho very maina foana akory ny ran'ilay zanak'ondry, ny ran'ilay zanak'ondry sarobidy teo ambony hazo fijaliana. Ry zanak'olombelona, repentance, repentance, raboma sy rabababos, repentance, dieny mbola misy ny fotoana. Misy ny ao am-bavahoanan'ny fahafatesana fa tsy mety mibebaka, miandry azy ny afobe. Miandry azy ny afobe. Eny. Eny. Ny fanahin'ny fahafatesana ny ao aminy. Fanahin'ny maty ny efa ao aminy. Maty ara-panahy, maty ara-nofo. Afobe. Midanadana misokatra ny tany. Mivavaha, mitelina, mitelina ny mpanao ratsy rehetra, ny mpanompo sampy rehetra, ny olon-dozabe rehetra. Mifohaza ianareo, fa ho avy ny farany. Ho avy ny farany, ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy, ho avy Jesosy ilay Mpanjaka ny mpanjaka. Ho avy Jesosy. Fa any ivelan'ny alika, ny mpijangajanga, ny mpanao vetaveta rehetra, ny mpanao ody ratsy, ny mpanompo sampy, ny mpiteny ratsy, ny mpandainga rehetra, eny, ny mpanao kolikoly, eny, mpiavonavona, mpanandra-tena, ny mpifosafosa, ny tsy manaja ny masina, ny amin'ny fitafiana mitanjatanjaka rehetra. Any ivelany avokoa izany. Any ivelany avokoa izany. Any ivelany avokoa izany. Misaotra Anao Fanahy Masina. Misaotra Anao Fanahy ny Ray. Ny amin'ny fananaranao, ny amin'ny fitiavanao, ny amin'ny famindram-ponao Jesosy. Ny amin'ny famindram-ponao Jesosy. Eny Ray malala. Namindra fo aminay Ianao anio. Zava-dehibe mihoatra noho ny volamena izany. Mihoatra noho ny volamena. Zava-dehibe izany. Satria ny fanahinay anio dia novonjenao indray mba tsy ho any an-davaka. Nahazo sakafom-panahy izay. Nahazo sakafom-panahy izay ka afaka nibebaka. Satria raha maty izahay ka tsy nibebaka tamin'ny teny nomenao anay teo dia very mandrakizay izay. Ka misaotra Jesosy o! Dera ho anao Jesosy o! Haja ho anao. Hiova izay Jesosy. Tsy hiteniteny olona intsony. Tafiany herinao izay Jesosy. Ankatoa anao. Hanetry tena. Tsy hizaozao intsony. Tompo o. Omeo fo izay ahitia ny hafa. Amboary izay Jesosy fa tsy vitan'ny herin'ny tenanay ny hovanay. Amin'ny fitenenana olona, amin'ny toetra tsy mendrika rehetra Jesosy. Amboary izay. Asio fiambenana ny varavaran'ny molotray tsirairay avy. Tonga dia teneno foana izay Jesosy raha ohatra mitady ho latsaka amin'izany. Teny miavonavona hoy ianao. Mbola averin'ny Fanahy Masina eto alohan'ny masoko ilay teny miavonavona na dia mikipy aza aho. Mbola averiny eto alohan'ny masoko ny teny miavonavona. Mialà amin'izany ianareo. Mialà amin'izany ianareo. Misaotra Jesosy. Gloire à toi Père au siècle des siècles. Mifalia mandrakariva. Mivavaka aza mitsahatra. Misaora amin'ny zavatra rehetra. Eny, misaora amin'ny zavatra rehetra. Fa izany sitrapon-dRainareo ao amin'i Kristy Jesosy Tompo. Ilay Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay andolen'ny lohalika rehetra, andolen'ny lohalika rehetra. na any an-danitra, na ety an-tany, na any ambanin'ny tany. Tsy anekeny lela rehetra fa Izy no Tompo Andriamanitra mahery. Ok ianareo zanak'olombelona, hidera foana an'Andriamanitra amin'ny hira sy ny vavaka ary koa fifonana satria ilay fahavalo dia mitaky an'ireo devoliny hanao izany foana sy ireo olona izay azony. Ka ny rainareo mila tokony izy no derainareo. Tokony ho ataonareo foana izany. Ho ataonareo zanak'olombelona. Ny midera an'Andriamanitra. Nefa ny amin'ny fitafiana masina sy fahamasinana, fahamasinana ary tsy hirahira izao tontolo izao koa na hiran'ny fahavalo. Mbola ho avy ny fotoana halalanareo ny marina, ny marina, ny marina ihany no afaka anareo tsy ho andevo dia Jesosy Tompo izany. Miovà, miovà dia mbola misy ny fotoana. Misaotra Jesosy o. Ny voninahitra ho anao Ray. Ny dera ho anao Ray. Misaotra ny amin'ny fotoana rehetra vita teto anio. Misaotra Ray. Mankalaza Anao izay, ry Andriamanitra tsara indrindra. Ry Solofon'i Davida, ilay Lioan'i Joda, misaotra Fanahy Masina satria mbola eto Ianao. Eto aminay foana Ianao. Eto foana Ianao Fanahy Masina. Misaotra Anao. Misaotra Anao Ray. Nanome anay ny Fanahinao. Nanome anay ny Fanahinao. Nampivavaka anay, nampibebaka anay ary niteny taminay anio. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, izay ny fotoanantsika anio. Mifalia ao amin'ny Tompo ianao, raha tena nibebaka tokoa. Raha tena nibebaka tokoa, fa faly aminao Jesosy, nefa mitandrema ianao. Aza miova intsony fa mijoroa amin'izao fibebahanao izao. Fa Andriamanitra tsy mba anisany mankasitraka izay miovaova fa mila isika mijoro tsara. Tsy azontsika vazivaziana Izy fa izay afafintsika no jinjaintsika. Ry havana, mametraka veloma aminao aho. Fa raha mbola sitrapon'i Jesosy ny hivavahantsika eto indray, raha mbola tsy tonga Izy, na mbola tsy miala eto ny Ray amintsika, dia mbola mihaona eto isika. Mbola mihaona eto ihany isika. Aleloia. Mahereza tompoko. Veloma tompoko. Amen.